Zava-dehibe zay pasteur Tofo ary ataoko hoe zavatra goavana ny mbola hiarahantsika ndray amreto mpijery sy mpiaino reto ny zavatra ataontsika amin'ny rahalamo ombeny dia zao hoe tsy mampianatra antsika hoe inona ny fomba fiangonatsika tsy mampianatritsika hoe ahoana ny inona ny doctrine atsika tsy resaka zany izy io pasteur fa ny zavatra ampianaritsika amin'ny rahalahy eto mandrakariva dia ny hoe inona ny atao mba afahantsika manakakaiky misimisy kokoa an'Andriamanitra foana inona ny atao atonga atsika hoenona Andriamanitra vavaka foana inona ny atao mba hatonga ny fivavahantsika isy fahombiazana zany hoe lasa fivavahana tsy mandamy fotoana fivavahana tsy latsain'ny olona hoe fivavahana tsy nanakany andaninareo andro tsy hoe fivavahana fandaniam-bola mikarena fa tena fivavahana atsapana zavatra miova mihitsy pasteur Tofo tena atsapana zavatra miova mihitsy eo amin'ny fiainan'ny olona rehetrarehetra raha nyresaka ianao zao namitipitina tantarany Mordecai sy Estera dia tena hita hoe tena nisy vokan'le fivavahana pasteur amina fotoana sarotra amina fotoana faran'izay manahirana izay tsy ahitany olombelona ntsony hoe zany tany ale eo ny fifadikanana no mitsofoka ary dia hitantsika ny toetantara pasteur fa rehefa nitsofoka tao anatin'ny fifadikanana ry Estera ny firenen'ny Jiosy dia navadika Andriamanitra ambany ambony ilay tantara rehetrarehetra navadika Andriamanitra tanteraka ny tantara rehetrarehetra tsika zany zao dia tena mitsofoka mihitsy ao anatin'izay le hoe famadihana tantara zay pasteur satria tokoa moa nahoana izao ange pasteur ny zavatra mampalahelo hoe misy olona ratsy fanahy tsy miraraha an'Andriamanitra tsy mivaky loha zay fivavahana fa ny ataonozy izy ianao malalalala olona ambony izy malalalala mpitsara izy manamanam-bola izy dia ny volany no ampiasainy anaovany tsirariny ary dia manao tsirariny izy dia mangalaja dia manararolitra olona dia mampitomany olona dia tena mitsirariny daholo ny azahoany ny vola rehetra dia mibotsina amin'izay izy zay zao tsy mivavaka maninona ozy izy zay zao tsisy an'Andriamanitra dia maninona dia ohatrany hoe renyle olona tsy miraraha an'Andriamanitra renireny tena dadany renireny tena zavatra ary reny ny tena ohatrany hoe mavita zavatra fa le mpivavaka rehefa tratrana tena ohatra zao hoe aizany fivavahanareo fivavahana mandany andro tsy nanakanina io nandanina fotoana dia ohatra mipitrapitra mampalahelo le mpivavaka mipitrapitra mampalahelo ary zany tia metra-panontaniana tokoa hoe aiza tokoa ny Andriamanitra ay aiza tokoa ny herin'ny Andriamanitra fa amin'izao vanim-potoana zao pasteur ary anisan'ny defi napetrako ty tamin'ny fotoam-bavaka tanterana tamin'ny talata teo ny zavatra tena ho atao pasteur dia tsotra ihany ho amarin'Andriamanitra le ten'Andriamanitra ao amin'ny Isaia iny hoe ny arenany jentilisa dia ho afindra ao aminao tena ho afindra ao aminao ary zay ny ao anatin'ny baiboly satria raha mijery ny tantarany meloha ny dirantsika amin'ity tantarany ten'Andriamanitra avakinao tsika ty pasteur Tofo raha mijery ny tantarany Mordecai ianao dia le voninahitry le prime ministre Iamana nafindra tao aminy ary ilay fahorian'ny Mordecai nafindra tamin'le prime ministre azonao tsara iny le ten'Andriamanitra avakitsika tao amin'ny ohabolana 11 iny le hoe ny marina ho vonjena ny fahoriany fa ny ratsy fanahy no afaka isolon'ny toerana tena hitanao zany hoe ny zavatra nataon'Andriamanitra ny tsimbadika mihitsy tao ilay prime ministre Iamana zay nanjakazaka ampiasa ny fahefany anararoatra ny fahefana zay ananany iny ndraiky nahantona teo ambony hazo izay nisolo ny fahorian'ny Mordecai fa i Mordecai le saika ahantona teo no napetraka teo amin'ny toeran'ny mpanapaka lasa naka ny toeran'ny prime ministre nisolo azy ary atao anaty baiboly daholo zany raha mijery ny tantarany Davida ianao dia i Davida araky ny efa ny fitintsika teto pasteur ny fofo azy mihitsy Saoly mpanjaka ny fofony ainy fa tamin'ny fotoana voatendran'Andriamanitra mihitsy dia i Saoly ndray naka ny toeran'ny Davida voafofony ainy tsy Davida ny namono azy fa ny vonoan'ny Filistiny ary Davida ndray no nasolo ny toerana lasa mpanjaka matetika ao anatin'ny baiboly tsimbadika ohatr'izay foana le tantara tsimbadika Sadraka sy Mesaka ary Abednego Daniel dia ny fofona koa ny ainy nalefa tao anaty afo nalefa tao andavaka ny leona fa nolona herin'ilay vavaka sy lay herin'Andriamanitra tao anatiny dia ireo olona mpanendrikendrika sy olona be felonana reo ndray no nisolo ny toerany may tao anaty afo lany liona fary zareo nisondrotra voninahitra
araky le teninao teo manao hoe nafindra teo aminy lay toeram-boninahitra sy lay arena be zay efa lomanosany reto olona zay tsy natahotra n'andriamanitra reto zay l izy raha mijery ny tantarany sadraka mesaka Abednego ianao zao de izy natsipy tao anatin'ny afo iny tsy may fa le olona nanimpiaziny le lafiny afo may ary maty teny eo le tia natongavana zany de tena hoe misy tantara afaka mitsombatika mihitsy atao anatin'ny baiboly ato jerenao tsara hoe tamin'ny androny Elipaminany ny fofony any Elipaminany mihitsiny Riaba Jezebela ary reo mpaminany efa-jato lahan'ny mpaminan'ny Bala mpaminan'ny Asera ny fofony any Eli fa nifamadika ny tantara Eli indray mivelona ary dia naka ny toeram-boninahitra fa ireo mpaminan'ny Bala niaraka tamin'ny Aba sy Jezebela laniny alika ary ny nanaovan'ny olona fitsaram-bahoaka reo mpaminany sandoka reo tena zay foana le tantara atao anatin'ny baiboly ato pasteur raha mijery etinao ny tamin'ny androny Mosesy tao ny tany Egypta le ozy izy Pharaon teny tapony tsy mahita ny endrika reo tsony ary Mosesy tsy tia hita ny tavana reo tsony ozy izy fa amin'ny fotoananareo hitako matiko nareo maty nareo amin'ny fotoana farany nareo hitako matiko nareo tsy zay eny efa nolotranga fa ny olona ny mpanjaka Pharaon sy Mosesy ny onany farany dia nifamatika le tantara la matoratra tao amin'ny tany Egypta indray nyringana daholo nyringana daholo ary tsisy avitra nanray ary fa i Mosesy ny zanak'Israely tafita daholo ndray ary azo antoka fa naniry ahitany Mosesy ndray Pharaon taorinany eo fa tsy nahita azy tsony tokoa tsy nahita azy tsony tokoa ka zay le izy pasteur misy zavatra forina zany hoe possible pasteur io zao misy olona miresaka amiko hoe za pasteur andevozon'ny patronko mihitsy ampitsalikiny patronko tsy avely tsisy na de andro ray ara tsy esako ozy izy hoe mba afaka mivavaka na mba mangataka ozy izy vavaka de tsy avelany tsy avelany mafy be ngy zany pasteur ianao vedy aiza nisy iasa 7 sur 7 zany iasa olo anatina fanandevozana misy karazana olona zao niresaka amiko hoe nyroan'ny patron fotsiny amin'ny asa olona manana ny mpiasa amina orinasa anankiray izy de tsy azoazon'le patron fotsiny zao tsy hita hoe inona na inona tonga de nyroahany de hoe ndana raha itory fa zay manaraka de noka ianao moa ve atody miady amambato le patron multimilliardaire le rahalahy olona miasa kely 2 millions karaby mandrabe indrindra isam-bolatra de tena hitanao zany hoe iza moa zany ny anteherany olona io iza ny anteherany olona ary tsy vitsy ny olona tratran'le tsy rariny sy nitsindry azo le notran'izay pasteur te hitrotra te hitabataba fa tsy afa manotra ianao satria ny olona mifanandrina aminao de olona manakatao olona manambola ary ianao ndray aza no afatony ianao ndray no ifiteran'le zavatra ataony eo noho nylay herin'le vola ary zany indrindra no mahatonga atsika ne pasteur ertiana mampianatra ny olona hoe mbola misy foana ny fomba azo atao hoe inona raha ny tokony ataonao manoloanany zany toe-javatra zany aizy ianao ny tabataba aizy ianao ny kika iza no atsonao tsy maintsy ao amin'Andriamanitra ary zay ny antony le vavaka lehibe zay ho ataontsika te ohatran'le tantarany Mordecai sy Ester io ne pasteur tsisy niza azo atsonatsony tsisy i Mordecai raha ohatra hoe iona am'le mpanjakany Mediana sy Persiana tam'izany fotoana zany tsy maintsy mandalo amin'ny Amana aloha hoe mba hiresaka amin'ny président na hiresaka amin'ny mpanjaka nefa io le rangahy io mihitsy ny fahavalo de voatery tsy maintsy mitady ny faratampony ianao tsy maintsy any am'le fahevana faratampony any amin'Andriamanitra ary zay foana le hoe misy foana ny zavatra azo atao amin'ny fotoana ianao tena tery ianao ary tsy hitanao tsony lalaka ivoahana zay izy io pasteur atovy ary eo ao zao misy be da be moa pasteur ny olona tena tratrana tsindry azo lena mihitsy am'izao fotoana zao niresaka tamiko anambavy anankiray zay ny zanany vavikely efatra ambe 10 taona na de alaina lehilahy io lehilahy io manambola de mba nitolo tsy hoe na de alaina fotsiny fa tena ny rany de netiny nandositra nakany tsy tany amina faritra anankiray tany amina faritra anankiray zanao netiny nandositra de ny ankizy vavikely tsy ampy taona le rahalahy io fa vadin'olona de nahavarina ry pasteur efa miresaka amiko foana moa le ray mpianakaviana zay ny pasteur tsy mba manambola de ahoana ny ataona zay zao manao izy hoe ivoaka amin'ny fomba ka nitory tany amin'ny tribunal de raha marina tokony higadra zao le zalahy
tsy ampiray volana aby de mivoaka ny fontsy azanao tsy ampiray volana de mivoaka ny fontsy de manomboka manome azy de lasa le de hitanao zany hoe tena miteniteny mihitsy mivola pasteur de manome azy de tsy hitan'le olona zay elofana tsy hitan'le olona ka raha am'izao vanim-potoana izao pasteur tsisy ninona azonao elofana akoatrany ao amin'Andriamanitra akoatrany ao amin'Andriamanitra ary enao raha hoe hitady vonjy hoe hitady mpisolo vavy hitady avocat hitady olona zao vola daholo zany vola daholo zany ozy izy le mpivady niona tamiko voatsela koa manao pasteur zay ozy izy raha mba ohatra mba metraka fitoriana aza mila avocat na mila anina inona moa ny vola mba ho ampiasaina am'izany inona moa mba vola ampiasaina am'izany satria vomba lanontany mpisolo vava na ohatrany de mila vola be azo pasteur tsisy ninina akoatran'le hoe vavaka pasteur ary zay no idirantsika amin'ny rahalahy hoe manoloana zavatra ohatran'ireny ozy izy ny tenin'ny Job eto raha mpanatrehnao azy ny fonao ary atantinao amin'ny tananao ka misy eloko amin'ny tananao de ary io lavitra zany ary azavela isy ratsy toetra ao andahinao de azo ananatra ny tavanao tsy misy tsiny ianao koa hijory tsara ary tsy atahotra fa hoadinonao ny fahorinao toy ny rano efa nandalo no atsiarovanao azy ny baiboly eto de milaza ary mampianatra pasteur izy io de tenin'ny izy ty zofara tamin'ny Job tamin'izany fotoana izany ary karazana teny mpahendrena be ary io lavitra ozy izy ny faratsinao ny fahotana iny ampelantananao raha tia hitany voninahitr'Andriamanitra ianao de ny zavatra resahany eo de izy hoe hoadininao ny fahorinao ho toy ny rano ary mirapiratra lavitra no mitatao-vovonana ny andronao Job tamin'io de tao anaty fahoriana lalina ary rehefa ao anatin'ny fahoriana ny olona anankiray mantsy pasteur tena de zay le mitaky an'le hoe fandinihan-tena lalina sy fibebahana lalina i Job voasoratra fa tsy nanota tamin'ny molony fa ny baiboly eto de mbola nanipika sy nampianatra azy ihany hoe raha misy ota ao aminao na ao andainao ao dia rio lavitra zany fa mety misy antony avy am'izany izao zavatra mahazo anao zao satria tsy mahay mandiny tena ny olona anankiray raha tsy ao anatina fahoriana zany no tonga Davida mpanao salamo teny manao hoe soa ozy nampahoriana mba hianarako ny teninao mba hianarako ny didinao de tao anatina karazana fahoriana ohatran'izao no nahatonga ny fiainany Job nandiny tena lalina izy de be lehibe ny zavatra niasotra tao anatin'ny fony tao toe-po ratsy toe-po tsy de tsara ny zavatra ratsy rehetrarehetra tao anatin'ny tao ary izay ny ilanan'le hoe fanoloran-tena somary lalindalina kokoa ao anatina tontolona vavaka ao anatin'ny tontolona vavaka tsika amin'ny rahalahy miresaka an'le fifadian-kanina izay fifadian-kanina lehibe ho tanterahantsika misabotsy avy zao pasteur izay nyresantsika foana hoe ny zavatra voalohany tokony atao anatina fifadian-kanina eo de io tenin'Andriamanitra ity hoe ary io lavitra raha misy eloko eo an-tananao fibebahana lalina ary io lavitra ozy izy ny teny baiboly eto fibebahana marina ary fibebahana lalina zay ny zavatra takin'ny baiboly eto pasteur io tsika manko pasteur rehefa miamanatona an'Andriamanitra ny olona ray dia tsy tokony hijanona mihitsy eo am'le hoe maizy atsikitsika tsy mampaninona alohandroany raha hoe mpanoty ianao tsy mampaninona na mbola ratsy ianao fa Andriamanitra tsy avy antsony marina fa ny mpanota hipepaka fa rehefa tonga eo amin'ny tompo kosa tsika de efa nomena herindray pasteur hialantsika am'le fahotana tsikelikely hialana am'le faharatsiana tsikelikely fa io pasteur arakaraky ny anananao fahamasinana no hitombony ny fifandraisanao amin'Andriamanitra averiko indray mandeha arakaraky ny anananao fahamasinana no hitombony ny fifandraisanao amin'Andriamanitra io pasteur de ohatran'ny lampe ohatran'ny ampoule hitanao ny ampoule misy isan-karazany de ohatra zay koa ny fahamasinana io ny ampoule misy hoe ampoule am'izao manko misy am'le led de misy hoe 9 watts reny azanao misy 12 watts misy 50 watts misy 100 watts misy 1000 watts fa arakaraky le puissance le ampoule no mampazava azy sinao arakaraky ny tanjaka le izy no mampazava azy raha 9 watts izy de mbola kelikely ny hazavana
raha 20 watt izy de arakaraky le maha 20 watt zay, raha 100 watt izy de efa mihamazavazava, raha 1000 watt izy de tena mazava be mihitsy. De ny fahamasinana pasteur misy ohatry zany, azonao ampitomboana io fahamasinana ao anatintsika io. Ny kristianina zany afaka mampitombo an'izay fahamasina zay araky le ten'Andriamanitra any amin'ny Apocalypse 22 manao hoe izay masina aoka iamasina ihany, aoka iamasina ihany, izay masina aoka mbola iamasina, zany hoe ianao afaka mampitombo foana ny fahamasinanao arakaraky ny andehananao no itombonao. Ary ny baiboly de milaza manao hoe Andriamanitra tsy niantso antsika ho amin'ny fahalotona fa amin'ny fahamasinana, zany hoe mila itombona le fahamasinana. Lizy a mbola tsy mijanona fotsiny araka ny teninao teo, tsy mijanona eo am'le zavatra ifanananao fa mitombo hatrany hatrany, miakatra kilasy. Ary zay no mahatsara n'le vavaka sy fifadikanina, satria ao anatin'le vavaka sy fifadikanina no afahan'Andriamanitra mibitsika ao anatin'ny fon'ny olona sy ao an-tsain'ny olona hoe ity zavatra tia esorongoty, ity zavatra ity tsy araka sitrapon'Andriamanitra. De am'izay fotoana zay le olona lasa mitombo fahamasinana, mitombo fahamasinana zany hoe lay olona mihitsy no mianatra ao amin'Andriamanitra. Tonga de hoe sekoly baiboly direct ao amin'ny lanitra mihitsy zany pasteur Ertina rehefa miaina ao anatin'le tontolona fifadikanina lay olona. Zava-dehibe zay pasteur, rehefa ao anatina fifadikanina io olona io de efa nambarantsika amin'ny raha teto foana hoe misy asan'ny nofo miala ao anatiny ao, asan'ny nofo miamiaina. Azony pasteur miamiaina io ohatran'ny zavatra rehetrarehetra ihany. Rehefa manasa lamba tsika de mampiasa savony, de arakaraky ny anakosehetsika ny le lamba io miamapadio azy, azonao miamapadio azy de miena le loto atao anatitsika de le fahamasinana miamitombo. Azonao zay nidiranao anatin'ny fifadikanina, ary zay no tsaikefa hita ao anatina fifadikanina. Ny olona rehefa mazoto mifatianina de miamiena le herin'le nofo, le herin'le filana, le eloka ao anatiny, le tsy fahamasinana miala ao anatiny zany de miamitombo ao anatin'ny fahamasinana izy pasteur. Ary ny olona rehefa miamanomboka mitombo ao anatin'ny fahamasinana, tsindriko tsara, mitombo ao anatin'ny fahamasinana, averiko farany, mitombo ao anatin'ny fahamasinana de manakaiky kokoa an'Andriamanitra. Dikany hoe fahamasinana mantsy zany ratsorona pasteur de hoe ny fahamasinana de toetra an'Andriamanitra mihitsy. De rehefa manomboka mitombo amin'le fahamasinana le olona de manomboka mahazo tsikelikely n'lay toetra, lay natiora an'Andriamanitra. Ary zay toetra an'Andriamanitra zay rehefa mipetraka ao anatsika de manomboka levina ho azy la herin'le fitsiritana sy le filan'ny nofo, fa mitombo kosa lay fatrany, lay fahasoavan'Andriamanitra ao anatin'lay olona rehefa mitombo zay le fahamasinana sy lay toetra an'Andriamanitra mifindra ao anatin'ny olona zay. Tena zay mihitsy pasteur. Ka rehefa mitombo am'le fahamasinana tsika io pasteur de eo am'izay tsika le miakatra am'le dimension ara-panahy, le ino mo le izy zany avo ara-panahy, refy avo ara-panahy, avo ara-panahy, ny refin'ny ara-panahinao zany miamiakatra de eo am'izay no mahatonga an'le hoe io neny mahasamy hafa ny olona rehetra. Ozy izy mivolaza baiboly hoe Eli de olona tahaka atsika ihany, fa izy nahery mivavaka. Zany iny nampiavaka ny Eli zany pasteur de le dimension le ara-panahiny, dimension le vavaka, izy nanakaiky kokoa an'Andriamanitra. Any ka zay zavatra nangatahany Eli nasarotra azy tanterahan'Andriamanitra. Eli mpaminany navita an'le hoe miantona ny orana de niantona. Eli mpaminany navita an'le hoe miverina ray ny filatsahan'ny orana, mivavaka teny tendrombohitra izy. Eritrereto hoe le lanitra manga be tsy misy narahona kely ary, tsisy narahona kely ary, nivavaka Eli mpaminany nivavaka izy. Ary volaza baiboly nivavaka indray izy de nisy rahona kely ohatran'ny tanana lila mipotra, de vo hitany ny rahona kely ohatran'ny tanana ilo de ozy izy matsy any mpanjaka ndany anao mody aingana fa voasaka ny ranonorana eo fa hivatravatra ny ranonorambe. Fotoana fohy rakotra rahona ny lanitra de nidina ny orana. Lay fahagagana de ny forona tamin'ny alalan'lay fahamasinana tao anatin'ny Eli. Ary Eli de afaka nanana pouvoir, afaka nibaiko ny lanitra mba hanaky azy vokatr'izay le herin'le fahamasinana zay de nitombo lay fahefana tao anatiny de zay tiany nitenenina tonga de manaky ho azy. Zay tiany tenenina misy fotoana izy nangataka tamin'Andriamanitra rehefa nanao ino izy ty défi tampaminan'ny baly izy, nisy ady tampaminan'ny baly zany karazana combat spirituel izy io pasteur. Mpaminan'ny baly efa-jato lahy izy rery, inona ny zavatra nataony hoe
andao arozy izy hoeny tendromborytsika de hojerena zay Andriamanitra mamaly amin'ny afo Andriamanitra mamaly amin'ny afo azanao ka narozy izy angataka ny Andriamanitra reo any amin'ny bala hoe alatrao ny afonao ry bala za angataka ny Jehovah Andriamanitra ray fa Elina angataka afo avy any an-danitra fa nitaterahiny Andriamanitra latsaka ny afo avy any an-danitra nandevona an'le fanaty zahodorana tamin'izany vanim-potoana zany pasteur zay zavatra ny tenin'ny Elina nitaterahiny nisy fotoana nisy vehivavy mpitondra tena tsy nanana afa-tsy koba kely eraky ny tanan'ila de menaka kely ray tavoara fa ozy izy Eli tsy lany io mandrapalatsaky Jehovah ranonorana amin'ny tany tsy lany io nefa koba eraky ny tanan'ila hanina ny ray mihinana fa le tenin'ny Eli de nitateran'Andriamanitra inona le antony satria Eli de olona takatsika ihany nanana maso nanana orona mety noana manana tongotra manana sentiment ohatra tsika pasteur fa nampiavaka ny Eli izy nahery mivavaka de izy tao anatin'le hoe fa le dikany hoe nahery mivavaka tsy hoe nitabataba fotsiny izy fa io le zavatra anankitelo nresantsika te pasteur ny dikany io le mahery mivavaka io zavatra anankitelo voalohany afaka tamin'le fahotana sy le Eli tsisy ny heloka sy ny faratsy tsisy efitrefitra nampisaraka azy amin'Andriamanitra tsisy fahotakana zany teo aminy tsisy miala ny fahotany rehetra faharoa le fanolora-tena le fanolora-tenany Eli tena fanolora-tena lalina be ary natonga azy nitombo mandrakariva tamin'ny fahamasinana ary fatelo le fanambarantsika foana izy nanana ny herin'Andriamanitra io mako foana no efa noazavatsika amin'ny rahalala hoe rehefa ho anaty fifadian-kanina ny pasteur tovo de tsotra be le zavatra atao anaty fifadian-kanina tsy hoe andatsaka rary maso fotsiny ianao mijaly atompo mijaly ampahorin'ny patroko mijaly fa tsy manambola tsy zay fotsiny fa ny tena tao anatin'le fifadian-kanina de le tena fibebahana marina miaraka amina fanolora-tena lalina de fangatahana hery reo zavatra anankitelo fitombona ny fahamasinana zay le fanolora-tena lalina zay fitombona ny fahamasinana ary le fangatahana hery de tena hitanao hoe ao anatin'io pasteur tsy maintsy misy zavatra miova tsy maintsy misy zavatra miova izay zavatra rehefa tena tsapanao misy fotoana anao tena matsiary bitika mihitsy satria nilazaiko ane pasteur fa misy olona mijery an'ity fandarantsika ty ary misy am'ireo olo reo averiko foana tsy hoe voatery olona mpivarotra ery amoron-dalana ery izy fa misy am'reto olo reto nge pasteur manana kitana telo manana kitana efatra manana kitana roa général fa tena verevitra am'izao fotoana zao satria misy le atao hoe mena ambaniny mena de tena misy amin'izy ireo ary zavatra mitsanga am'izao fotoana izao misy mifamelively zany ohatra ny mody ray toeram-piasana ao fa amiray toeram-piasana me tsara velatsy de ohatra ny misy namanao ambonimbony zany mamely anao ny ambanimbany kelinao mamely anao gaga mihitsy ianao hoe olona ambany grady no ianao manana toerana ambony no ianao nefa manana grady ambony be ny toeranao ohatra ny milangilana fotsiny eny ary tsy hitanao zay resany tsy hitanao hoe iza ny hitarainana aiza ny tany ale ohatra ny toa ilikiliky ny olona ohatra ny tsy mahita fitia aman'olona zany misy fotoana anao mandinika ho retirety any aty ny afarako zany efa ohatra ny tsy mba hitako mihitsy zay tena marina amiko sisy misy olona tratran'izany ange am'izao vanim-potoa zao pasteur de miodikodina fotsiny izy de le olona kely grady noho izy nray no be fahefana noho izy satria tsitany hoe izy ary no hitarainana fa de malahelo fotsiny izy eo ambony fandrina de miretsaka amin'ny vadiny hoe tsy hitako mihitsy anao vandry zala eto toeram-piasana raga za ato amin'ny toeram-piasana mba narany zao ny gradiko fa de tena zy tsy aiko mihitsy hoe ino narany tsy tiavandry zalana ino narany aiandry zala amina sisy mifamelively ohatry zany pasteur misy am'reto olo reto manana toerana ambony amina fitatanana orinasa azanao efa mampolo taona miasa tao am'le orinasa ary atokisan'le vazaha mihitsy fa variny ianao atokisan'le vazaha nefa ny karamanao kely azanao io de mahavarina ane pasteur ianao tsy fony ianao manakaiky azy eo ianao itokisany fa misy olona vao mihita avy any ambany noho ianao ny gradiny nefa ambony noho ianao ny karamany ary ianao ohatrany matsiary ohatrany hoe tsy hoe sahirana be zany tsy hoe mijaly be zany fa ianao mihitsy hoe mafiasa nefa kely karama
napetraka aminao daholo ny fitokisana ny fitantarana zavatra rehetrarehetra le olona ambanimbany ianao matsangana trano mahazo tomobile ohatra metimety fa ianao ohatra ny mezanydra la fotsiny io pastera tsisy nizanizy azo itaraina anao misy fotoana ianao mitaraina am'le vazaha mitaraina am'le tompon'ny orinasa zara raha sondrony kely fotsiny karahamanao de afaka anao inona mieritseritra ianao manao hoe raha hialatro de ho aizy zao ihany pastera misy dingana tokony hidiranao misy dingana tokony hidiranao zay mbola tsy nandramanao manandrana mitsofoka ao anatin'izany hoe dingana ara-panahy mitsofoka ao anatina domaine spirituel ampidirina ao anatina tontolo ara-panahy ny fiainanao ny asanao ny fahasalamanao hidiranao miaraka amin'i Jesosy Kristy fa misy sokajin'olona indray pastera efa pino mihitsy indray zany hoe fa mpanompon'Andriamanitra efa tena kristianina mihitsy dia mahita ihany koa nefa izy hoe tsy hita marina zay tena heriny ty fivavahany ty makay sary ty fivavahany ty fa tahaka ny ohatran'ny tsy miova mihitsy ny toejava-misy any am-piangonana ohatran'ny voahelikilika mitaraina amin'Andriamanitra ohatran'ny tsy mahazo valim-bavaka any an-trano ohatran'ny voahelikilika ny fiaina tokantrano tsy milamina nefa mba mpivavaka ihany betsaka ny tratran'izay zavatra zay zany hoe tena mandinika hoe gentiliste ny tena ohatran'ny tsy hita zay marina tonga mpanompon'Andriamanitra indray mbola tsy hita ihany koa ty zay marina de zay foana le resantsika hoe rehefa tojo zavatra anankiray manahirana ohatran'ireny tsika de ao anatin'ilay fibebahana lala sy le fanoratena ao no mila dinianao mila dinianao satria misy zavatra takin'Andriamanitra na dingana takin'Andriamanitra ioaranao ozy izy le voalaza ny teny soratra masina tetany hoe fahoadininao no fahorinao tonondrany efa nandalo no atsiarovanao azy ary amirapiratra lavitra no mitatao vonana ny andronao na de sendra manjombona azy de ho tonga tahaka ny maraina le izy tsy hoe tsy maintsy tonga amin'io toeran'io le olona fa talohan'io de nisy fanazavana tsara nentin'izao farana matita hoe ary io lay karazana fahotana matsy anjoba ongoto lay fahalemena lay fanatonanao an'Andriamanitra sy lay fivavahanao eo anatrehan'Andriamanitra ataovy mahity tsara de ho hitanao fa amirapiratra tahaka ny mitatao vonana ny andronao na sendra manjombona azy zany hoe misy fotoana manjombona tena manjombona de tsy maintsy hamirapiratra io zavatra io rehefa manaraka an'le dingana le olona takan'izay hoa le raha miresaka tsika pasteur tina ny tantarany Joshua tamin'le tantaran'le lehilahy atao hoe Akana de jereo tsara ne fa Andriamanitra ne no niteny tamin'ny Joshua zao hoe ombanao tokoa fa eo Andriamanitra io ihany koa no mbola niteny tamin'ny vavany ka niteny manao hoe tsy ombanao tsony mihitsy indray fa inona ny aton'izay zavatra zay nisy karazana fahotana tafiditra tao anatin'ilay firenena ray manontolo ary nahatonga an'Andriamanitra nilaza manao hoe tsy ombanareo intsony aho raha tsy esorona aminareo zava-baozina amasiny ny vahoaka manamasina tena dikele hoe manamasina tena de zao ongoto ilay karazana fahalotona tafiditra ao aminareo zay mahatonga n'ilay efitrefitra mampisaraka atsika de rehefa mitompo tamin'ny fahamasina ny Joshua sy ny zanak'Israely tonga indray ny fandraisena niverina indray lay fomban'Andriamanitra ary ny fahavalo zay tsy resiny de resiny tsy mbadika le tantara ka misy zavatra ohatran'izany misy fahavalo zay no heverina fa kely eo anatin'le fiainan'le mpindro nefa tsy mety resiny mihitsy tsy mety resiny de dinio re tompoko fa sendra hoe misy zavatra tafiditra ao ka mitaky fanamasina tena mitaky fahamasinana lalina izay zavatra zay mba hatonga ny tanan'Andriamanitra indray hiverina ao amintsika tena zay ngely izy pasteur misy fahavalo indraindray tena goavana tamin'ny Andriamanitra nombatsika de tsapanao hoe maivana aminao le fahavalo goavana ary resy fa misy zavatra kely fahavalo eo anoloanao tsapanao hoe tsy voadinganao mihitsy misy angizany pasteur ka tsy le fahavalo kely io tsy tokony voadinganao fa le fahotana ny tafiditra io pasteur ary no za zany miresaka am'retolo reo satria fa ampianarina moa antsika amin'ny rahalahy ary no miresaka ny fifadian-kanina antsika amin'ny rahalahy fa tsy ho an'ty olona ty ihany fa na ho any ny fianakaviany ary
na hoan'ny akona azonao za de miresaka tsara aminy hoe dinio ny ao atokantranonao ao ndraindray ingenareo mivady tena mivavaky ndraindray nareo mivady tena manolo tena ho an'ny tompo fa ny zanakareo avelanareo iliba amin'ny fahotana ao atokantranoko ny zanakareo lahy mampiditra vehivavy ao ary vehivavy mifandimbidimby ao atokantranonareo ao ny zanakareo lahy amina fijangajangana sy mifaloto zany inge pasteur tokony mandray andraikitra am'izany ny ray aman-dreny azonao io zany a hitanao ny tantarany Samuela fa Ely pisorona ny zanany rolahy efa ediny tsara ho Finiasa ediny tsara hoe mijangajanga de ny fomba nitenenany an'izy rolahy nareo rolahy amba miova am'izay nareo akne tsy mety ane reko amin'ny olona ane ny feoanareo zavatra ataonareo fa tsy mety zay fotsiny teneniny au lieu de tokony andray andraikitra izy satria manko pasteur misy andraikitra tokony horaisina tamin'izany fotoana izany de ny andraikitra tokony horaisina hoe afaka miantso ny olona izy mapiatra ny lalàna izy mapiatra ny lalàna hoe satria namoto reto zazalahy reto de azo atao manafahy andreo araky ny lalàn'ny Israely fa tsy nanao an'izany Ely pisorona fa niaro ny zanany tao anatin'le fahotana izy niaro ny zanany tao anatin'le adalàna izy any ka nitondra ozona ho azy zany ary natonga an'Andriamanitra nanalavitra azy le tiako atongavana de zao ndraindray nareo mivady efa tena mivavaka ndraindray nareo mivady efa tena manompo ny tompo fa ny zavatra mitsy pasteur de zao ny zanako vavy ny zanako lahy mitondra fahotana vijangajangana ao anatin'ny fiangonana lay fandraisana andraikitra no tsy ampy eo anivon'lay tontolonay tokantrano de lasa amin'ireo zanakao reo no mitondra loza amin'ny problème manao io de mametraka fanontaniana le olona pasteur mba efa mivavaka iakiny ane zay mba efa nanolo tena ho an'ny tompo ihany ane zay mba efa tanterahanay daholo ny ao anaty baiboly retsatry le nitoryteny reny inona ihany ary mahatonga zao blocage ao mahatonga le blocage pasteur de le fahotana atao am'le zanakao lahy atao am'le zanakao vavy izay avelanao iliba ao anaty fahotana izany ngety mahatonga baiboly miteny pasteur hoe zaro milalana tokony alehany zaza fa rehefa lehibe izy tsy afaka am'izany tsy hoe misy reny mpianakaviana manko manao erreur be mihitsy ray mpianakaviana manao erreur be mihitsy hoe andeha hivavaka izy de izy rery ihany hoe avelao zaza hijanona any fa manadala fotsiny aloha ireo hijanona fa zany dao tsika rony andeha hivavaka de ny zanany telo menada kely 10 taona 10 taona ajanony ajakiny any an-trano izy mivady mandeha fa rehefa lehibe reo zazy reo hitondra loza ho anao hitondra fahotana ao anatin'le tokantrano ary de zay fahotana zay pasteur no mibloqué an'le zava-misy ao anatina tokantrano azonao zay ka io raha vao misy tsy fahamasinana io raha vao misy fahotana de reny mahatonga atsika resy ao alohan'ny ady pasteur resy ao alohan'ny ady fa ny fiainantsika miaraka amin'ny Jesosy tokony hoe miakatra ary miakatra tsaka resy ary tsy vitany hoe resy fa misy ndray mametra-panontaniana ihany pasteur hoe tena mivavaka nefa mandalo fahamainana ara-panafoana zany hoe raha tokony matanjaka be la herin'Andriamanitra ao anatiny de lasa ohatran'ny matsiaro izy mainy zany ara-panana izany ary tsika moa zao anatin'le hoe mampiatra an'le fahefana de mibaiko ny zava-misy ho tanteraka eo amin'ny fiainantsika zany hoe raha verina kely izy teo de hoe misy le atao hoe fibebahana de misy le fanamasina tena de misy le fanovozan-kery de misy olona tsy mety ho tafiditra mihitsy ato anatin'lay fahatelo le hoe fanovozan-kery satria ny antony misy karazana fahotana tsy mety levina ao anatin'ny tokantranony ao de nabakiona aza le fitahin'Andriamanitra tsinona tsy mety miaraka amin'le karazana fahotana ao anatin'ny tokantrano satria izy ny baiboly manao hoe mangataka nareo fitsangitsy maso satria olona ninareo mifila anareo de zay le teninao teo hoe misy fandraisana andraikitra aloha tsy maintsy atao ao anatin'le izy zany hoe fanadiovana aloha zany no atao de fanamasina tena no atao de tonga am'izay la hery fa rehefa tonga ao aminao la hery a verimberina teto mitantarany Eli mibaiky milanitra zany ne feno hery Mosesy nanatsivalana ny tena nanolo tamin'ny tena ohatran'izao ne matanjaka ny hery tao anatiny pasteur ertiny i Josoa nampijanona ny masoandro sy ny volany zany tsy moramora ne mijanona adiny 10 ny masoandro sy ny volany hery no ilaina am'izany tompo tena fahefana ny ilaina ny am'izany zavatra zany ary mitaky fahamasinana lavitra zany zavatra zany matoany efa nresantsika teto ny apôstôly Paoly ny baiko an'lay
olona tratrany asana demoniaka be le tao amin'ny filazasany apôstôly toko fasiva ambe folo ny bakeo anio ivoaka tamin'ny teny ray mbava fotsiny de nivoaka fa nanindra le zanaky sikevany tsy navoaka azy satria nisy fahotana miafy natao lay fahamasinana tsy ampy la hery tsy ampy nataranaka mpivavaka azy izy ary tany zany le hoe misy mieritreritra mantsy manao hoe za taranaka mpivavaka ny za atsy amin'ny fiangonana amin'ny teny malagasy ny anaram-piangonanay de mivoaka tsara de volona amin'ny teny anglisy na amin'ny teny espaniola na amin'ny teny frantsay ga io miakina am'izany miakina am'le fahefana miakina am'la hery miakina am'le fifandraisana miakina am'lay fahamasinana miakina am'lay tanjaky la herin'andriamanitra mirotsaka ao anatinao zay no ahafahanao mibaiko raha ohatra zao iverenantsika kely ohatra ny pasteur ny tantarany samsone jereo tsara nefa tsy hoe samsone akory no enjana manao ane fa samsone ne voalaza ny tenin'andriamanitra fa tam'le izy namono arivolany ray andro de herin'andriamanitra le fahefana tamin'andriamanitra ne natonga ny samsone nandrisan'ny fahavalony latsaka atao amin'ny fanahany Jehova latsaka atao amin'ny fanahany Jehova fa rehefa niala tao aminy iny fanahany Jehova de ohatran'ny olona rehetra izy pokany masony tsisy na inona ny samsone rehefa niala tao aminy fanahy masina zany hoe rehefa nionkotra le fahamasinana tao aminy tafiditra le karazana fahotana nisy tsirambina vavaka tao de niala ny fanahyn'andriamanitra de resy ho azy izy teo anao ny fahavalony de ohatra zay le izy hoe ny anaranao mbola mety ho anaranao ihany mbola mety ka mpanompon'andriamanitra anao mbola mety pastery anao mbola mety lolona mety decorny anao na tsaiko zay andrakitranao fa saingy zao sao de saratrin'ny zany rehefa niala ny fanahyn'andriamanitra zay le anaranao tsy maharo anao tsony na loolona anao na pasteur anao na diakony anao niny ny toerana misy anao fa tafiditra ny fahavalo zay le izy pasteur atofo ary tsara foana ny arina mare atsika amin'ny rahalahy izay resaka rehetrarehetra zay ary anindrina tsara ary indrina tsara ny heriny tena atao fivadiakanina ty pasteur fa ny zavara tena atao anatin'ny fivadikanina de zay ihany fanalana ireo fakafakana ota ao anatinao ao fa reny ota ireny niteraka fahamainana normalna pasteur raha vao misy olona mivavaka be aza fian'ny fanay masina ka avy eo matsiaro io zay mahaimaina normal zany satria le fahotana mandritra an'le hery ao anatin'le olona le fahotana mandritra an'le hery azonao rehefa tsy miaina fahamasina ny olona io de le fahotana mandritra ny hery ao anatiny mandritra ny hery ao anatiny fa rehefa tena reo azo io a pasteur tsika mino ny fahagagana pasteur ary zay zavara hain'andriamanitra tamin'izany vanim-potoana zany mbola vitan'andriamanitra ho taterahana amin'ny olona am'izao vanim-potoana iainatsika zao andriamanitra jesosy kristy tompony tsy miova omaksanyio ary mandrakizay zay zavatra vitany tamin'izany fotoana izany possible mbola azon'andriamanitra taterahana am'izao fotoana zao possible azon'andriamanitra taterahana am'izao fotoana zao pasteur fa le izy de miakina ihany amina hery miakina foana amina hery zay azavaitsika amin'ny rahalahy foana hoe tsy ampy ny fitarainana tsy ampy ny ranomaso tsy ampy ny tyle miakatra tension lavy ty anao hoe miakatra tension ndray efa naheny vaovao mahakasika ny asako maheny vaovao momba ny fiainako maheny vaovao mahakasika ny tisy de tena miakatrakatra tension isaky mimetrika mihitsy anao satria herinao hoe zay zavara ataonao rehetrarehetra ohatrany tsisy mandidy olo daholy tsy mety miakatra amy tokony ho izy efa za miteny aminao pasteur azo ovainareo teo java-misy reo azo ovainareo teo java-misy reo amin'ny alalana tolona mambavaka matanjaka amin'ny alalana fahamasinana amin'ny alalana fandraisana hery fandraisana hery zay zavatra zay ampitaitsika amin'ny rahalahy melohany amaraparanatsika nyte fotoana ny ty pasteur satria hitako hoe zava-dehibe zay fampianarana izay afahan'ny ireto olona reto mitombo le izy pasteur eo mpamaraparanana de misy zavatra mifandray tahaka an'izao lay eo le fanamasina tena eo le fibebana eo la herin'andriamanitra reo zavatra reo dia afaka mibaiko ny fitahin'andriamanitra ho tonga eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray zany hoe azo atao fitaovam-pandrefesana ihany zany lay fitahin'andriamanitra tonga eo amin'ny fiainan'ny olona hoe raha toka miena le izy na ohatrany tsy mahazo valim-bavaka mihitsy ianao ao anatin'ny ray volana anatin'ny roa volana na ao anatina herinandro de nio anefa mifandray am'reto resaky reto le izy pasteur etyny na hoe tsika mpanompon'andriamanitra tratrana
zavatra misavorovoro ao anatin'ny fiaina tokantranotsika ao de zao zany ny zavatra misy pasteur mety nisy zavatra niala tao le fahamasinana tsy ampy lahery na le fanolorantena mihitsy no niena de tafiditra ho azy ny devoly zay zavatra zay zany tsara marihana tsara hoe hoanao zay mijery an'ity fandaran'ity de dinioany fa raha manomboka hidirana problema tsy akijanony ianao tsy akijanony nefa ny fiainanao ny lamina teo aloha na manomboka ohatran'ny tsy misy fitahian'andriamanitra mihitsy ianao mifanohitra mivolaza amin'ny baiboly ny zavatra iainanao am'zao fotoana zao hoe lohany ianao fa tsy rambony de aveo ndray lasa rambony ray anao zao fa tsy lohany ray na hoe mpampisambotra ianao fa tsy mpisambotra de am'zao lasa mpisambotra sy mitety tokantranon'olona de jereo fa ireo zavatra anankitelo ny resantsika teo reo pasteur reo no tsy ampy amin'le fiainan'ny olona ary zay mahatsara ny hoe mivavaka sy fivadikanina atao mba iverenana zay zavatra zay fa mifandray ho azy reo ny vokatra ty vavaka ty zany a de mitondra an'ireo zavatra reo foana pasteur tyna tatoato pasteur misy ola be dabe manatona be dabe mihitsy izy reo le mampiasa menaka nampiasa rano de tamvo voalohany pasteur ozy izy mifiainanay tokoa ohatrany hoe to tena sitrana tokoa le aretina ohatrany hoe to va tokoa le olana fa nitaty orina na le fananana azo tam'le rano azy ohatrany tsy hitahita fa niasa ny any letika zany hoe hitanao lasa systématique lasa fomba fiainana le hoe le olona zany lasa tsy mivavaka firitsony tsy manovo heritsony satria efa misy rano tsy manamasy tena firitsony lasa tsy manolo tena lalina intsony fa hoe andeha hivarotra de rano ny ampiasaika andeha hivarotra de misy menaka andeha anina de mampiasa sira asina sira ny fandehan-javatra anina kely de mampiasa nitsy de hitanao zany fa le devoly kay ato ambadika ato mitsofoka moramora ihany mitsofoka moramora ihany amina fahalemena amina fahotatina de miamin'ny sitakapin'andriamanitra le olona de zao no fanamaridina hitan'ireo olona reo pasteur be diabe izy reo manatona am'izao fotoan'izao hoe lasa mia tsy mety ny fiainana lasa miapotika ny arabola potika le asa zao tamin'ny voalohany ohatrany hoe tao nisy fahagagana tokoa fa zao lasa totofana trosy potiky tena potiky de tena varina mihitsy amin'izao fotoana zao hoe nampiasaikina daholo menaka rehefa tena misy menaka isanandro nampiasaikina ny rano fa tsisy ny namietsika atsony am'izao pasteur ka le izy tsy zay ho ary efa tetiny entsika foana fa fiakarana dimension ara-panazy ao no ilay fa raha rano no nahavonjy anao ka nieritreretiny tamin'ny voalohany ohatrany hoe nety ary de zay tokoa ngely izy ry pasteur tamin'ny voalohany ohatrany hoe mirere mihitsy tena zany ny ranonay zany ny menaka anay zany ny tetina menaka voasina anay avaria afatsy fa aveo hitanao ohatrany lasa ohatrany tsy mandahitra zany tsolo izy de le izy de zay zavatra resaky tsika amy rahalahy zay misy zavatra takin'andriamanitra aminao voalohany fibebahana lalina mihitsy alana ny zavatra rehetrarehetra mampisaraka atsika amin'andriamanitra faharoa fanolora-tena miampy fahamasinana fanolora-tena miampy fahamasinana ary fatelo fangatahakina ny herin'andriamanitra ola tenin'andriamanitra vakitsika tetomaly manao hoe efa nomeny ny herin'andriamanitra atsika ny zavatra rehetra momba ny fiainana sy mitre-panahy araka an'andriamanitra zany hoe amin'ny alalan'ilay fitombon'nylay hery no atongavan'ireo zavatra rehetra reo amin'ny alalan'ny fitombon'ny hery ka ny zavatra nasain'andriamanitra nataony ny zanak'andriamanitra teo arina de tsy le hitalaotra na le mitaraina na le malahelo fa mandidy ny fitahina mandidy ny fahasalamana mandidy ny vahaolana ho tonga eo fiainanao didina le izy le zany tsy hoe angatahakina amin'ny ranomaso le tompo mba omeo anamo tompo le zavatra fa didinao hoe ny fiainako tsy maintsy tafiditra mandidiny loza ihany ko hitsahatra mandidiny tafiditra mijanona ny problème mitsahatra ny olana mitsahatra ny trosa ary amin'ny sabotsy ho avy zao ry pasteur de mba anao an'ity délivrance anak'iray ty ny tenako de mba le délivrance an'le hoe androka fanany ary zato sy ny ronjato na de ronjato vaovao aza misy ronjato vaovao mako zao de ariary zato vaovao azo roahany pasteur ianao anaty poketranao fa misy karazana olona mako mba fiany vola ihany ny poketrany mba manana portefeuille kely izy fa idina ny hitanao ary zato de ronjato
atrato rotonjato fa maninona ny misy poketran'olona feno ray alina sy roa alina fa maninona ny poketranao feno arizato sy roanjato azo didina pastera io ialao fa efa nanandrana zany amaky pastera misy fotoana tena ny délivre mihitsy mipoketra miposy sy rehetrarehetra miala ny arizato sy roanjato ao toary tsy tamana totsony fa tsy tamana fa ny 50 000 ny 100 000 ny tapimanao anatin'ny poketranao ary azonao didina zany miala ny arizato sy roanjato ary maka toerana ny roa alina sy ray alina maka toerana ny roa alina mitambatra sy ny ray alina mitambatra azo didina zany pasteur ary azo taterahana zany amin'ny alalana vavaka amin'ny alalana vavaka amin'ny alalana vavaka hitoetra ao anatin'ny tokantranonao zany fa vavaka matanjaka no ahafahanao mandidy an'izany fa tsy afaka mandidindidy an'izany mezany devoly fotsiny amin'ny fanahy malemilemy ianao na finoana malemilemy ianao ka azavaitsika tsara amin'ireny olona napiasapiasa zavatra reny hoe napiasa n'ity fa amianaran'i jesosy andra lasaina bavy dia herin'andriamanitra zao ny ilainy ny tsy menaka ny ilainao tsy rano tsy sira tsy mosoara tsy rozikely fa ny ilainao dia dimensionnel ny avo ara-panahy miakatrakatra ampiakarina dia hotanao fa voadinganao zay tsy vitan'ny rano tsy vita ny menaka tsy vitan'olombelona tsy vitan'ny fiangonana tsy vitan'ny paster vitan'andriamanitra vita ny herin'andriamanitra ohatr'izay angamba pasteur anao ya ka ohatr'izay mihitsy le izy pasteur zany hoe raha tsorona le resaka ity le vavaka sy vadikano nataontsika amin'ny asa botsoavy zao ty dia vavaka lehibe natao andiniatena sy tena hoe anongotana lay karazana heloko sy fahotana madinidinika na maventiventy ao anatintsika ao dia hitombotsika amin'ilay fahamasinana ary ny farany moa zany a dia fanovozan-kery araka ty volazan'ny tenin'andriamanitra ato amin'ny andininy farany de izy pasteur manao hoe fanomasony ratsy fanahy kosa hopahana fa ho very avokoa ny fiarovana azy ary ny fialanaina ihany no sisa azo antenaina tovitovy amin'ilay andaratsoratra masina atao amin'ny obolana tamin'ny fakomaliny vakitsika zany hoe lay toeran'ny fitahiana zay tokony ho isy anao amin'izay no hipetrahanao fa ny olona anankiray tsy mety hibebaka fa ratsy fanahy de ozy izy ny baiboly manaka ny fahorinao hipetraka eo amin'ny fahorinao ny fialanana ihany ozy no azo ny antenaina sisa fa ianao ndray niaka ny toerany zany olony zany azo avadika ao zany ao anatin'ity tontolony ty vavaka sy fivadikananyity pasteur ty tsy misy ilana le mivavaka raha tsy manova pasteur tsy isy ilananyty vavaka mitabataba sy makatsy makaroa ty raha tsy manova ty fivavahany ty fa matotsika mampianatra eto matotsika miteny eto de izao efa hitatsika ny zavatra nataony io andriamanitra io tsy voazao am'izao androtsika zao a fefa taloha fahagola ary mandraka ankehitriny de manao zavatra andriamanitra pasteur manao zavatra ny tompo zao pasteur andeha vavakantsika dia isotra ny tompo no zay fampianarana zay mankasitraka anina re satria fatatra fa maro am'reto olo reto nefa pahana ny masony ka tsy hitantsao zay tany re misy am'reto olo reto efa tena very hevitra ihany ary misy ndray no mahita hevitra ihany fa tsy mahita fomba adinganana ny hevitra angizabe ananany ny vision projet programme ananany fa tsy hitany hoe amin'ny fomba hoana no isurmontena andinganana anyty zavatra eo anoloany ty ny grady ananany ny fahaizana ananany ny diplôme ananany fa misy zavatra tsy mety voadingany mihitsy tompo eo anoloany ao a dia nampianatra nay ianao ary nanolo-lalina anay ianao niakarana amina dimension ara-panahy ambonimbony kokoa amin'ny avo ara-panahy ambonimbony kokoa mino aray malalako fa ireto olona zay nianao zao fandarana mety marary izy mety eo anatin'ny aretina mangiry firy izy fa zao iaky ny fantatra tompo ahoatra anatin'ity vavaka zay atao eto ity hitsahatra ny fangiry firina rehetrarehetra ary anomboka isy fanampianana hitsiry ao anatiny fa andriamanitra velona ianao ary andriamanitra manafaka ianao misaotra lena tompo amen zay saingamba zany pasteur eny tompoko de takizay tokoa ny fotoanatsika mitoy moa zany aloha zany ny vavaka lehibe ataotsika etsy amin'ny espace mongoté ndefa nambojanahary ny sabotsoavy zao amin'ny sivy maraina ary etsy amin'ny amité foibeny amité etsy atanjombato eo ampitany jirama eo ambany atsimo ao amin'ny samafa no misy an'izay fotoana zay ihany koa ao amin'ny riana faharosy ny riana voalohany manomboka amin'ny sivy maraina ihany koa ireo fotoana ireo pasteur etina mitovy ihany loha hevitra ao mitovy ny zavatra atao a azonao atao ny makery atanjombato azonao atao koa makato amin'ny les trois frères ndefa na ambojanahary fifadian-kanina zay no ataotsika amin'ny fotoana io pasteur etina ny fandaram-potoana momba le fifadian-kanina pasteur dia zao ivelany hoe toriteny
ira fiderana fijorovavolombelona de le vavaka ny tena tanjaka be ny tapany maraina dia fibebahana rano ray fotsiny sy fanoloratena lalina azanao fanoloratena ho amin'ny fahamasinana le tapany maraina iny ny vavaka ho ataotsika de tena fibebahana ny tena nongotana nyreo fahalepimena fahazaran-dratsy mamatotra fahotanao tokantrano ny fiainanao any anatin'ny saina fahotana anatin'ny fo miafina ny fiatsarambelatsy izy vavaka matanjaka be zany paster ny maraina fa ny aorinany toroteny kosa ny atoandro no isy ny fangatahana hery azonao zany fangatahana hery n'Andriamanitra afahatsika andidy am'izay fa tena tsy maintsy mahita résultat tsika tsy maintsy mahita amin'ny alalan'ny vavaka ataonao eo tsisy mazimazi paster ary eo tsisy nizanizantena hainao hoe anatona ny paster de paster anao nanina fa ny vavaka ataonao no anovan'ny fiainanao ny vavaka matanjaka ho ataonao ao tsisy zavatra hozaraina aminao tsisy rano tsisy nininina tsisy zavatra kely hoe ty mba ety mody taratasy entina mody asina soratra tsisy an'zatinao paster ary tsisy an'zany fa le vavaka ataonao ny fiakarany ara-pana tsika manko tsy de mamitapitakolo loatra zany paster aleo tonga de azavaina tsara mihitsy fa ny vavaka ataonao no anovanao sy anovan'ny toejava-misy eo fiainanao fa ny azon'ny paster atao ary paster koa tsy mahavonjy anao fa ny azon'ny paster atao de ny mampianatra sy ny mampiakatra ny avy ny ara-panahinao ho tonga eo amin'ny toerana tsisy fizarana rano somenaka ao na rosy na siry tsisy fa tena vavaka ny atao rehefa tsy vitany vavaka amin'ny fiainanao tsisy ninina azotsika lazaina akoatr'zay paster rehefa ozy izy ianao hoe tao tsy vitan'i jesosy ty tsy vitan'Andriamanitra atao ahoana fa atsika mijanona treo foana izy ary tsy mavitako ina moa no ataotsika fa de atsika mampianatra fotsiny a dia an'Andriamanitra ny sisa paster tena ametraka mandrapitava paster tainy jesosy tsika tompoko elo matopoka I am yours and you are mine. 'Cause I am yours, you are mine. You are mine.